Magnano mbola tsara antsika jiaby. Za salama jiaby. Magnakory anareo jiaby agny? Za ty ato mo ça va, fô izy edy zegny vaovao ratsy izy regny tsika iaraha mahalala. Donc za tsy tokony hagnano direct. Za vraiment, j'étais tellement touchée parce que za letry mbola hely, za fanina olo igny ary naharaka isaka izy mandeha Fenerivo, mandeha miala Tamatavy mamonjy Fenerivo, mais za nini donia. Donc magnarakaraka zay zegny raha nahatafitohagna za fomban'olo agnatin'ny Facebook ty ato, ny captureko raha zegny apetrako aminare eto zegny raha nandratra fônahy zaho. Za tsy digniko eky le raha trop, c'est trop. Za nagnano direct ty tsy prévu izy ty, tegna tsy prévu, fa olo ony samby amy fônazy. Mety za fragile, fa izy io misy vôlagna fa aboaka amitsika Malagasy, tsisy raha ratsiratsy naty ndraiky migadra, tsisy raha ratsiratsy ny fahafatesana ndraiky migadra, satria raha roa izy ko amin'ny fomba malagasy: anaovy migadra mandeha miseky, anaovy amin'ny fomba malagasy anaovy nandevigny mandeha miseky, mitovy mira fo le raha, satria hoe very zo maha olombelogno ny olo maty efa very, tsy very zo izy niala teto, fa bon, karaha ataontsika hoe renitsika nini donia, very zo izy amin'ny maha olombelogno izy kofa nandalo figadragna zegny, very hery izy, very raha jiaby. Mbala misy masaky mitokiky zala e, mbola misy pubn'olo nandalo masoko teo taitra za rehefa misy lera raiky sasany ny publieko amy Facebook le raha mandiniky hagnano direct za na tsy hagnano, sao za tafataon'olo mikapokapoky fahatany, satria marary fo izy zegny, fô magnino, fô magnino tsy fôko mbola mafana zegny, tsy tsara ikapokapoko ave za mizaha koragnanare jiaby marigny ndraiky. Tsy maintsy misy agnontany ino moa raha mbô vitanao tamy ininy donia. Za tsisy raha vitako, tsy avoniko, fa ny raha fanoky kofa misy publication aboakandreo Nosy Be na olo aby araha re raha saiko izy igny agnintanako olo koa zay fô ny azoko atao, satria za tsisy contact na izy koragna regnintsika ambarakaly na olo andeha mangisy fogna za raha managna droit. Voilà ny azoko atao, mahita za ha mila vonjy izy marary, partageko agnatin'ny groupe, partageko amy tany tiako partagena izy, fa indrindra moa amy maha groupe ny zafiny fotsy, zafiny mena, groupe i page ty, za obligé tsy digniko raha nandalo io le vavan'olo fahavoazagna zegny zala, tsisy ratsiratsiny zegny e, tsisy ratsiratsiny fahavoazana koa mbola ambony donia ty, ny lasagna tsary nisy nihery tamagnany aby jiaby, tsisy ratsiratsy ny fahavoaza, sary tsisy olo iofo zay, tsisy na milliardaire. Tsisy olo hiofo, tegna tsisy olo hiofo niany izy tentative. Ah, azafady ndraiky tapatapaka raha tia connexion ko atoko midegany ave za mamaly commentaire nare tsiraikiraiky, fa ave misy vidéo aboakako, c'est très touchant hein. Ialako tsigny aminareo mpagnano politique, ialako tsigny amin'olo jiaby alohaloha, tsy andeha anafintohogna za. Déjà je suis pas politicienne, za tsy miditry amin'io, tsisy handrony koa ijoroako amin-dragnahary agnabo, fa misy explication ny vaiavy zay alefako eto aby. Tsisy olo idoko aketo ia velatsy amin'ny nina amin'ny herijanga regny na amin'ny zovy kôty kalo, tsisy olo idoko aketo, tsisy jiaby mbola andeha aby, mbola andeha amy tany mahatamagna be aller simple mady andeagna zaho. Za niany nalahelo ndasy fa toroko anareo za aiza koa même penitsaiky ty apiso. Ah, j'ai trouvé, voilà, vakinareo io raha hitako io, zavanareo tsara io olo afa publication n'olo izy nalaiko io, olo io nahita izy taitry io, vakinareo tsara io ndragnahary io tany azovy ny tegna tompo tany, ny tompo tany nanjary tapany io nanjara omby tompona omby nangataka. Ah, nagnadara pelipely ty fa andaso amaly messagen'olo za vetivety comme ça. Fils de Jésus. 2 minutes azafady ela. J'ai presque mort. Je sais pas, mais j'ai presque mort. Je sais pas. Tu vois, quand il y a les bruits là. Quand il y a des bruits. Faut pas sortir, les gars, quand il y a des bruits. Non. Non. Raha jiaby tsaratsara jiaby Tananarivo, raha kofa tsy manjary la côte. Ary le gros problème antsika côtier mihitsy ny problème antsika côtier fo mamorery tegna Antsika la côte, za eto tsy miditry problème politiko za, fa za miditry amle hoe amy maha olombelogno ny olombelogno samby gasy. Antsika la côte miatsara velatsihy entre atsika. Antsika la côte, fa avy nagnanovako direct teto raha zay. Antsika mahita namagna araiky voregny a le lentiky igny ndraiky amoheza zegny fo, tsisy raha hafa hefatsika koa tsy zegny fo, tsisy heky. Tsy mbo mahita anareo Antananarivo na olo kirimasy reo na indien reo, hindou, pakistanais matetiky magnano zegny koa amin'ny andafy eto. Mifagnampy reo, araiky tsisy igny tohana, ary le misy tsy araraoty anao miagna koa tsy magnararaotro. Fa ny antsika la côte itokizagna le tsy manjary, araraotigny ny mana le mpizara magnomia. Antsika zegny tsisy firaisankina, very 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 very, tsy haiko nagnariagna izy. Firaisankina disparu izy ny vazaha dans la nature peut-être. Fihavanagna zéro boribory, sambo ino moa, chacun pour soi, Dieu pour tous, c'est tout. Fitambaragna tsisy, ravandravana nanjary fasiko izy nao bolagny tsisy, zéro boribory ohatra tsisy, comme lera ty tsisy nampiavagna fo mifampikinkagna, mifampinamanta tsisy. Lasa aiza loatra moa fahendren'ny gasy e? Lasa aiza loatra fahendren'ny razagnatsika e? Lasagna aiza loatra le raha niadivan'ny razagnatsika tamy fiaignananjare, nandafoasanjare hegny regny? Aiza iregny? Aiza? Nefa tamizay mbola tsisy fivoaragna, avec le peu tantagnanjare niadivanjare. Aiza? Aiza? Za zao tsy miditry politique fa za juste magnerigny hely jerintsika olombelo gasy. Lasa aiza loatra zalahy. Fahafatesagna mbola itokizagna zegny na la côte na povoantany koragna eto. Fahafatesagna mbola ikotokisa itokizagna fahafatesa. Olombelogno hitanao nanagna lazany indrindra indrindra hitanao anaty regny ny sofigninao niany ty anao faly mitokiky. Karaha olo za tegna nivolagna ny commenteko zegny amy pubn'olo agny mbô joroako za anao agnaraka izy agny. Ko mbola Madagascar fô Madagascar, ko mbola masigny fô ny tany. Tsisy olo hiôfy idôko aketo zegny, tsisy. Antsika koa mba mangala olon-draha hely. Politique koa fitinareo tsy hanjary, samby olo magnarigny. Io tsy voatery andigny fanjakagna fô agnarigny jerintsika. Parce que tout le problème, ça vient de notre tête. Tsy fanjakagna. Olombelogno mihitsy efa vorery saigny. Voilà. Fanjakagna mahavita hiditra agnaty betronao. L'éducation avy an-dragno. Ampianaragna zegny fagnampiny. Tsara edy izy io misy ty requinaodon. Tsara edy izy koa fa akaiky zay. Karaha an'igny tsy hifamono faty bôka olo farany. Hifamono faty, fampina manta. Manjary karaha chez les papous, manjary cannibale. Trop. Trop, c'est trop. Fatin'olo moheza. Mba anao mba misy fomba fivolagna fa tsy rarahiny amaninay ino. Tsy haiko tsy nanana amany anazy ah. Sana, oui zafady e. Koziny dadi dadi landreny kendraza sana vavy. Sorry azafady aminareo fa tellement za romotra. Fouf. Misy vidéo za alefako aketo tandrignasantsika hely tapatapany mba iarahagna maharegny olo magnazava sao fô mba mandeha amin'olo tia mitokiky regny mba regninjare sao tsy regninjare tamin'ny tany parpartagen'olo izy tany. Vraiment lasagna edy izy igny le namorery izy le namany niady tary isaoragna nankahery izy tamle raha f'le olo niarovany tsy niasa loha taminazy ary tout à fait normal tanindrazany le raha. Tsisy olo tsy afaka, en plus le raha fiarahamony na ino ereranazy na ino ereranazy tsy tokony hitsaragna izy nagnino izy take tsy nivolagna izy mbola velogno f'izy efa maty vao toa ny sasany magnano raha malala ny sasany magnano dalaly moe fatin'olo. Ah za tsy tia raha karaha io. Za ty nampogno savy maty zegny mbola mampahinakinika za sitraka olombelo. Manan-janaka zegny sasany misy reniny, sasany misy dadiny, sasany misy mbola misy tavela taminga tavelany. Za fo donc tsy mibidabida izy ko olo heky. Ko misy afaka magnamia titre ny anazy aminahy. Bon, le asaha ialako tsigny fa za nampitandregny fo. Olo samby amy fony, samby amy raha tiany ambara. Ah, isaoragna izy niezaka nagnazava déjà. Le asaha igny tsy idirantsika laligny. Bon, samby olo amy fonazy. Izy marary fony touché donc voilà. Igny tsy hitsarantsika izy. L'essentiel que atsika nahazo le fagnazavagna. Zay. De magnarakaraka igny, valiko kay izy ok alors, attends. Magnarakaraka igny, izy ty tsy nataoko agnavakavahan'olo fa mba hatonga fototsainanare raha nivolaniko tamin'ny voalongany za niditra igny tsisy resaka politique idirako, rien à foutre de politique à Madagascar moi. Satria tsy ary hitako naha tsy ary hitako l'importance-ny, za tsy ary nihinagna resaka politique zegny, za fô mitady mifôfo fa politique ilain'ny firenena. Voilà, igny raha tsy maintsy misy amin'ny fitondrana. Tany misy firenena araiky tsy maintsy misy politique fô, tiagna na tsy tiagna fa zay lalàna mifehy zao tontolo zao, firenena jiaby. Za tsy miditra amin'igny satria za dignitry anahy iasako ihinanako agny. Voilà. Donc za tsy miditra amin'igny fa raha nanehoako raha jiaby za nahita koaka za fôko nahita fa mohaizana hoe tsy rarahiny amaninay zay fatiny nini donia anaty e mba tsy avy haja ny olo. Tsy midika anao ke anare zegna e za tsy magnavaka olo au contraire hitanare ato ko olo mahay za ato mpagnaraka za ato tsy ary nisy fagnavahako olo. Na avy Antananarivo anao na avy Tulear anao na avy atsimo na avy andrefagna antsignanagna tout ce que vous voulez je reçois tout le monde mikoragna aminahy za mandray mamaly amin'ny tenin'olo jiaby ary za ty taizana ova fa za avao tsy nety vaky lela nanomboky za 10 ans niala tamin'ny masera efa nipetraka tamina dady bebenay edy ova mipetraka Antananarivo fa za nipetraka Antananarivo Tamatave donc za tsisy fagnavakavahako olo zay fa izy zegny lelanahy tsy nety vaky ary nahagaga izy aby. Kakanje, tsy ao ndraiky mieritreritra hoe i Ndrambavy igny magnavakavaka. Non, rien à voir. Tsisy resaka fagnavakavahako olo na fagnambanimbaniako firazagnan'olo eto. Na fiavian'olo eto. Malagasy tokagna fo za. Malagasy tokagna io samy ao olo jiaby mandiniky. Exemple namiako mba magnaraha ninjare tokagna maiagna be ampovoany akao io, antsika lakôty. Antsika lakôty koa tsisy raha tsy anagnantsika e. Hôlo fogna miadagna aminazy atsika miadagna ambony miadagna mahantra ambony kariagna. Voilà, zegny edy izy. Samby amba mandiniky, samby miamba mieritreritry, fatiny havantsika mohaizan'olo, karaha tsakitsaky tsy haiko fatiny ino sagnatria nikoragna. Tianareo raha karaha io? Hivolagna ino edy antegna? Hivolagn'olo anao ke ino raha vola avalinjare? Na nare tompony fo tsy niasa loha taminazy fa velogny. Na antsika tompony tsy nijery izy. Raha nahazo izy natao dalala hita am-pokotan-dangitry fa tsika tsisy nijery izy na raiky. Tsisy. Le nagnano hely, nagnano ny nataony, tsisy niasa loha, tsisy nanôgna, tsisy tsy regnin'olo le nandongalitry be tarô zafiny fôtsa agny, nandongalitry be agny nandeha nangataka nisy niasa loha. Razagna tsika voa ambanimbany. Izy nihevitra izy igny ah ataoko izy ty hasoa. Nentindreo namoheza. Diny teny wawa nariany. Nariany noho ny fitiavagna nama. Nariany. Fa tsika tsisy nahatsapa zay. Tsisy nataoka. Jusqu'ombiagna ma tsika gasy agnantô e? Itsika lakôty mifamôriky, mifampialogno, mifankaratsy, tsy mifampatoky, misara-bazagna. Antsika lakôty za bôka côtière zegny any tihiko droit-ko mivôla. Antsika lakôty satria izy raha ambany maso zegny hono zahagna alôha. Raha ambany maso anahy ke fa bôtsin'orogno anahy edy. Izahako alôha. Zegny mahatonga za mahavita mivôlagna kôfa côtier vavako midagnaka, mitatatata. Satria tsy manjary. Za tsy andeha hivôlagna nin'ôlo agny. Satria tsy haiky. Fa antsika la côte magnova toetra, la côtier. Côtier anare koa zegny le côtière et côtier. Antanindragna amy sisin-tany e. Magnova amy sisin-dranomasigny jiaby mbô ino réveillez-vous. Mila tintôtry. Voilà. Mifohaza. Le mandry. Faty ny havantsika. Karaha tamin'ny igny maromaro henoko nandalondalo Facebook e. Fa ndraiky tiako tsy digniko e. Sérieux? Tegna tsy digniko. Mais genre, tu vas me dire, attends, j'ai pas un truc, j'ai pas un truc en plus. Ialako tsigny koa nanafintohigny i Koto e, nanafintohigny i Kalo. Ialako tsigny za, fa za olombelogno maregny marary. Za natera-biavy, za koa mbô nametry. Tegna ialako tsigny. Managna olo maventy za io. Anare Nosy Be koa, anare ke tsy mahinakinaka. Tsy mahinakinaka anare jiaby niarovana igny. Tsy mbô nitsangana jusqu'à farany. Tsy mahinakinaka anare niarovana amy tany zafiny fotsy ambidy karaha io. Amaraigna afaka maraigna anare araka volagniny viavy. Tsisy tany ipitrahana. Lasa mba ino raha jiaby tsy mbô mahinakinaka, tsy mbô tonga saigny, tsy tonga jery, tsy tintôtry. Je sais pas moi comment vous vous réfléchissez. Zaho olo nagnano tsara za zegny tsy adigniko. Koa za edy. Namoizany haigny. Le tsy faly amin'izy namoy haigny hoe fitiavan-tanindrazana zegny, abe magnaraha izy agny. Le tsy faly satria zegny pub mampalahelo olo mitety Facebook io ao. Ary na ake gadra zegny, olo marary zegny tokony naboaka, na ake figadragna zegny normalement droit nazy mandeha mitaha. Andafy aty na olo mpamono ologno, feno polisy magnodidigny mitaha izy, tsabony dokotera na izy asianjare tsindrigny mbô koa tsy magnadary. Nagnino izy tsy managna droit mandeha mitaha egny anazy? Zegny lalagna mifehy, zegny maha Madagasikara an'i Madagasikara. Antsika aty ndraiky efa tsy ino misy ty réseau sabote donc direct anahy ty fa ty niany ndraiky vitako fo. Nalako fôko. Na isabosabotenare aho. Alifasy fo, tsy jireko. Ino ma oh, nisy raha tsy haiko volagniko ty. Adiniko azon'ny réseau ty. Oh là là. Lasa mbola hiherigny fo igny. Voilà, antsika zegny efa tsy akohon-jagnahary eky amy lera ty. Taloha bôka e, akohon-jagnahary ny olombelogno, antsika zao akohon'olombelogno ny olombelogno. Tsy hamono araiky paka, tsy hamosavy araiky poison, asidra, mosavy, vôriky, vita, naty, alevy. Afaka taogno raiky adignon'olo. Voilà. Karahanjegny fiainagna Madagasikara amizao io. Efa tsisy raha tavela tompoko ô, raha efa hendregny jiaby nampalaza Madagasikara faharazambentsika, nampiafitra vazaha re fahaizagna mitambatra na tsisy matériel niadivagna zare, fitambaranjare, herinjare, regny fa very, very ary tsy hipody koa za. Tsy impody na hitatatata aketo injato atsika le mpitatatata, fa izy sarosarotry regny tanky jerintsika, fototsaignintsika tsy mierigna amy placeny, ary tsy fanjakagna ambesagna agnerigny amy placeny, fa tsika vahoaka. Fanjakagna zegny olo vitsy, fa antsika vahoaka ny amy kamaroany, ary antsika nareo mognogno resaka fanjakagna, antsika fa nametraky zare kely amy fidy. Voilà, tsisy olo hafa avake mognogno safidy. Assume ozy ny vazaha zay, assume volany fidinareo. Ndigny fanjakagna tsy hagnano raha re ehe, antitra ake e le tete edy efa karaha nidy le te, tsy le vaovao andeha miagnatsino non, le te efa nahatsapa pôsy ho anazy edy. Tsy haiko le taloha, tsy hitako, tsy fahazaho e, fa le tonga ake sarotry nieritreritry pôsy ho anazy, karaha laoko io le maventy homagna le madiniky, isaka mipatsa lany aby. Ny antsika tokony mba misy jery hely ndraiky e.